Aleluia. Faly miarabanao ndray raha lasana bavy amin'izao fotoana nomeny tompo atsika zao fa atsika mamantatra ny sitrapon'Andriamanitra trany, mamantatra ny sitrapon'i Kristy, afahantsika mifampizara indray ny fahamarinan'ny tenin'Andriamanitra hitombontsika trany amin'ny fiainana ao amin'ny Kristy, ary andehanantsika trany araka ny sitrapon'Andriamanitra. Mpanompon'Andriamanitra nirina trany miaraka aminao, fiadanan'ny tompony hanapaka omponao ary hitombo amin'ny fahatsarana rehetra ny ianao, hitombo amin'ny fahalalana ny ianao, hitombo amin'ny fahendrena ianao, hitombo amin'ny fitiavana ny ianao ary hitombo amin'ny finoana ny ianao, hitombo amin'ny fahasoavan'Andriamanitra rehetra ny ianao, ary ho feno amin'ny fanahy masina ny ianao, mba tena ho vavolombelony Kristy marina amin'izao antson'Andriamanitra aminao zao. Dia ndaontsika hivavaka ametraka amin'ny fotoana eo am-pelantanan'ny tompo, ary hisaotra anazy koa ny amin'ity fotoana nomeny antsika ity. Saotranao indray zay Jesosy fa nomenao zao fotoana zao ahafahanay fampahery hatrany, fampitantana hatrany, mifampizara hatrany ny sitraponao. Izay Jesosy, ny tenako dia fitaovana fotsiny eo am-pelantananao, hiampitany teninao any amin'ity zandry malalanao ty, hiampitany teninao any amin'ity ondrinao ty, amin'ity olonao zay mangila tsofina andreny teninao indray androany. Tsinitsinina tokoa eo anatrehanao Jesosy, fa fitaovana eo am-pelantanao, ary mangataka ny ositra avy aminao, mangataka ny fananao koa mba hameno, mba ho fitahim-panahy ho an'izao rahalahy sy anabaviko zao ny zavatra izay ampitondrainao anahy androany, mba tsy ny tenako no hita fa tena ny voninahitra ao Andriamanitra. Ianao Jesosy no hita ao anatin'izany rehetrarehetra izany, fa tsy ny fihevitra na n'izay tiako, fa ilay teny avy any aminao, ilay teny mitondra fiainana Jesosy. Dia misaotra Jesosy, dia apetraka feno am-pelantananao ary zao fotoana zao, ho feno ny fanatrianao, ho feno ny fampianaranao, dia misaotra Tompo. Amen. Eny ara lasana bavy, manatitra ny fiarabana aminao, da in Jesosy ianao, fiadanana ny eo aminao. Androantsika dia hijery lohahevitra anankiray, hifampizara fahamarinana anankiray tsika, dia ny hoe ny fahefana sy ny fanetretena. Ny fahefana sy ny fanetretena. Izao ny zavatra tsara ho fantatra raha lasana bavy, fahamarinana tsara ho fantatritsika dia izao: izasy ianao dia manam-pahefana. Manam-pahefana izasy ianao, nomena fahefana izasy ianao rehefa tonga ao amin'i Jesosy. Misy fahefana avy any an-danitra nomena asy ianao. Azo lazaina koa io fahefana hoe nosorana. Ny olona anankiray zany rehefa nomena fahefana dia tonga amin'ilay fiteny hoe olom-boaositra izy. Ka izasy ianao rehefa tena nandray ny fanahy masina marina ianao, nandray an' Jesosy marina ianao, mpianatra Jesosy marina ianao, dia izao ny tsara ho fantatritsika. Dia izao hoe izasy ianao dia olona voaositra, olona nomena fahefana. Ny atao hoe olom-boaositra, raha tany amin'ny testamenta taloha izy io, dia izao ihany ny olom-boaositra, hoe izay olona hitoeran'ny fanahy masina zany, ny olona voatendry, izany hoe olona nomen'Andriamanitra fahefana, olona manana ny fanahy masina. Dia izao ihany ny olom-boaositra tany amin'ny testamenta taloha, dia mpanjaka, dia mpaminany, dia mpisorona. Ny mpanjaka, ny mpaminany, dia mpisorona. Ireo zany ny olom-boaositra tamin'izany, ny olona voatendry hitarika ny zanak'Israely. Fa mahasamy hafa kosa, zay zany teo amin'ny zanak'Israely zay, fa ninona kosa ny kristianina? Ny kristianina kosa dia izao: ny kristianina rehetra
izay nandray an' Jesosy dia olom-boaositra daholy. Olom-boaositra daholy satria ahoana? Nandray ny fanahy masina daholy. Tany amin'ny testamenta taloha zany izy dia ireo sokajy anankitelo ireo ihany no tena nandray ny fanahy masina. Dia ny mpanjaka, ny mpisorona, dia ny mpaminany. Fa ny aty amin'ny tontolon'ny kristianina indray dia niza nandray an' Jesosy ho tompo mpamonjy ny fiainana, ary niza feno fanahy masina dia olom-boaositra izy, manana ositra avy amin'Andriamanitra. Ary dikan'ilay hoe olom-boaositra zany dia olona manana fahefana. Olona manana fahefana. Ny atao hoe manana fahefana zany rehefa atao amin'ny tontolon'ny kristianina antsika dia tsy ilay hoe pastera, tsy ilay hoe evangelista, tsy ilay hoe reny tsy fahefana reny fa toerana. Zay le hoe zarazaraina samy manana ny azy amin'izay rehefa tia amin'ny maha-kristianina. Na dia tsy manana an'izany titra zany ary ianao, na dia tsy manana titra ary ianao, dia izao olom-boaositra ianao, manana ny fanahy masina ianao, misy toerana ao anao amin'i Jesosy, misy asa fanompoana ao anao amin'i Jesosy. Angatao tsara mifanekekeza amin'i Jesosy. Mety tsy ho pasteur ianao, mety tsy ho evangelista ianao, mety tsy ho apôstôly akory ianao, mety tsy ho mpaminany akory ianao, mety tsy ho mpampianatra ianao, fa tena hoe tsy haiko, mety tena tsy fantatra hoe inona ianao, inona ny posta misy ianao, inona ny titra anao, fa zao fotsiny fataro olona voaositra ianao satria izao ny tenin'Andriamanitra rehefa nilatsahan'ny fanahy masina ny apôstôly dia ozy Petera hoe amin'ny andro farany ozy izy zay ny faminaniana tany amin'ny testamenta taloha tany. Amin'ny andro farany no andatsahako ny fanahiko ozy izy Jehovahandriamanitra ray amin'ny nofo rehetra. Izany hoe tsy amin'ireo sokajy anankitelo tao amin'ny testamenta taloha fotsiny intsony, fa amin'ny nofo rehetra, ho an'izay rehetrarehetra zany manolo tena ho an'Andriamanitra, mandray an' Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainana, vita batisa amin'ny fanahy masina, dia voaositra ianao, olom-boaositra ianao, manana fahefana ianao. Fafantaro tsara inona daholo ireo fahefana, ndrao mivoana amin'ny fahefana izay nomena antsika. Ny fahefana avy amin'Andriamanitra mila fantaritsika tsara hoe inona ny fahefana nomeny Kristy atsika, inona ny fahefana. Ndrao tsy fahefana nomen'Andriamanitra asy ianao indray no andehanantsika, fa mila fantarinao tsara hoe fahefana ohatry ny ahoana moa nomena asy ianao amin'izao fiarahana amin'i Jesosy zao. Ndrao efa mivoana amin'ilay fahefana nomena asy ianao, fa mila fantatritsika tsara hatraiza mifetra amin'ny fahefana. Anome ohatra anao fotsiny aho zao hoe tsika tsy nomena fahefana hitsara, tsy nomena fahefana hitsara tsika, fa ny fitsarana dia an' Jesosy Kristy irery ihany ny fahefana hitsara. Izaho zany tena tsy manana fahefana mihitsy hitsara anao, ary ianao tsy manana fahefana hitsara, ary isika tsy manana fahefana hitsara ny olona hafako. Mifanoro ny azo atao, mifananatra no azo atao, fa ny manameloka sy ny manamarina tsy azo atao, fa an'Andriamanitra irery ihany zany, an' Jesosy irery ihany zany. Fa misy fahefana nefa ankoatr'izay nomeny Tompo antsika, izay tena mila azontsika tsara, mila azontsika tsara hoe inona ny fahefana. Ary mety sombotsombony ny zavatra ifampizarantsika eto ny amin'ireo fahefana nomeny Tompo antsika ireo, fa fanekekeza amin'ny Tompo tsara dia ho ampahafantariny antsika hoe inona moa fahefana izay tena nomeny antsika, fa ifampizara vitsivitsy tsika androany hoe fahefana manahoana no nomena antsika. Ary ny zavatra ifampizarantsika izay loha hevitra androany izay hoe zay zany aloha hoe tsika dia olona nomena fahefana. Ho amarintsika amin'ny tenin'Andriamanitra zany rehetra zany rehefa efa apiditra n'ilay izy tsika ary efa mifampizara sahady tsika. Ary eo ny zavatra mila tandremana amin'izay raha lasina bavy, satria olona mana fahefana tsika. Dia ozy ny loha hevitra tsika androany hoe ny fahefana sy ny fanetritena.
ny fahefana sy ny fanetretena. Zavatra tsara fantatritsika dia izao: ny tsy fahaizana miainany amin'ny toeram-pahefana dia mitondra avonavona. Io fahefana io zany ary tena zay ny zava-misy eto amin'ity zao tontolo zao ity. Ny olona anankiray rehefa nomena fahefana izy, ny olona anankiray rehefa nomena fahefana, dia ny akamaroan'ny olona rehefa nomena fahefana dia tonga amin'ilay teny hoe manararaom-pahefana. Ny akamaroan'ny olona eto amin'ity zao tontolo zao ity rehefa nomena fahefana dia manararaotra ny fahefana ananany mba ho an'ny tenany, fa tsy ho an'ilay nanome fahefana azy. Izany hoe olona anankiray zao ohatra, raha ohatra hoe notendreny filoham-pirenena zany ohatra ho governoran'ny toerana anankiray, hifeny toerana anankiray, dia matetika ny eto amin'izao tontolo zao tokony ilay filoham-pirenena nanome voninahitra, nanome fahefana, nomeko voninahitra eo anatrehan'ny olona izay fiheziko, fa tsy izaho indray no ampiasa ny fahefana iny mba azahoako ny tombontsoako. Azonao ve zany? Izany hoe ny olona anankiray zany, zay ny tena zava-misy eto amin'ity zao tontolo zao ity, rehefa nomena fahefana izy, ohatra hoe voafidim-bahoaka ohatra ny olona anankiray, zany hoe fahefana avy amin'ny vahoaka no natongavany teo amin'ny fitondrana ohatra. Dia raha ny tena marina izy satria fahefana avy amin'ny vahoaka ilay natongavany teo amin'ny fitondrana ohatra, dia tokony ilay vahoaka nanome fahefana azy no tena omeny voninahitra sy tsinjoviny jereny akaiky ao anatin'izay, fa tsy ny tenany, tsy ny tenany. Fa ny akabeazany eto amin'izao tontolo izao raha lasina bavy dia izay hoe rehefa nomena fahefana ny olona anankiray dia manararoatra an'iny fahefana ananan'iny mba azahoany tombontsoany, azahoany izay mety aminy, anaparany fahefana ho an'izay ananany fahefana. Fa ny ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra raha lasina bavy tsy izay. Zava-misy nefa zany ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, zava-misy zany fanaparam-pahefana zany ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, tena misy zany ary misy ny mpitondra fivavahana tena manapatra fahefana mihitsy amin'ny olona izay nampitondrainy tompo azy. Misy tena samy teny mihitsy mpanompon'Andriamanitra fa very any amin'ny elo nareo raha tsy manan-karama. Misy mpanompon'Andriamanitra tena samy teny mihitsy hoe mila karamainareo satria izaho mamelona amin'ny fiainam-panahinareo. Nareo rehetrarehetra mandeha any latsinainy ka hatramin'ny sabotsy, izaho mivavaka ho anareo isan'andro ato. Dia rariny azy zany raha omenareo karama. Lasa miadiny anazy ilay mpanompon'Andriamanitra, fa tsy mifampizara ny zava-dehibe zany. Dia ho hitantsika amin'ny tenin'Andriamanitra tena izay mihitsy aloha ny ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ozy ny tenin'Andriamanitra hoe aoka izay ampianarina ny teny ozy izy dia ahafoy zavatsoa an'izay nampianatra azy any amin'ny Galatiana any izay teny izay raha tsy diso aho. Aoka izay nampianarina ny teny mba hanome zavatsoa izay nampianatra azy. Fa izay zavatra izay raha lasina bavy, izay zany endrika fahefana zay. Fa ny mpanompon'Andriamanitra anankiray mila miaina amin'ny fanetretena, mila miaina amin'ny fanetretena mba tsy ho sakana ny amin'ny filazantsara, mba tsy ho vesatra ho an'ny olona amin'ny fiarahana amin'ny Kristy, mba tsy ho vesatra ho an'ny olona fa tena mba handeha amin'ny fitiavana ny olona raha hanatanteraka an'izany fahefana nomena azy zany ohatra. Mba tena amin'ny fitiavana no hanomezan'ny olona n'ilay mpanompon'Andriamanitra fa tsy antery na amin'ny endrika fampitahorana. Fa ozy ny tenin'Andriamanitra hoe izay manao ampitiavana
no sitrak'Andriamanitra. Ka raha ohatra zany tereko ny olona anankiray, ohatra hoe mitondra fiangonana zany, dia ho tereko ny olona anankiray hanaparako ny fahefako, satria fahefako zany hoe mivelona amin'ny filazantsara dia mila velomina amin'izay fitoriako teny zay aho. Satria mitory teny aminao dia tsy maintsy omenao vola, satria manangana ny fiainam-panahinao dia rariny ary tsy maintsy omenao any sahaza ho anahy, omenao any vola sy ny rehetrarehetra. Dia raha vao tsy amin'ny fitiavana no anaovan'ny olona n'iny vola omenao ahy iny, dia tsy sitrak'Andriamanitra iny zavatra ataon'iny, satria tsy manao zavatra ampitiavana izy, fa ny zavatra rehetra dia atao ampitiavana ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ny mpanompon'Andriamanitra anankiray zany, raha mitory filazantsara na mitondra fiangonana, dia tena manao ampitiavana, mba tena hoe hitombo ny olon'Andriamanitra. Tsy amin'ny fanjakazakana ozy izy ny tenin'Andriamanitra. Aoka Petera tena nananatra ny mpitondra fivavahana mihitsy izy, nananatra ny loholona mihitsy izy hoe ianareo loholona ozy izy, zamba loholona tahaka anareo ihany. Endraso ny olon'Andriamanitra ozy izy, tsy amin'ny fitiavam-bola na amin'ny fanjakazakana, fa tena amin'ny fanetretena sy amin'ny fahazotoana rehetra. Fa nanetana koa Petera nefa ianareo tanora fanahy manetretena eo anatrehany loholona. Ka ny ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra raha lasana bavy dia tsisy an'izany hoe samy mitady ny azy zany, hoe manompo an'Andriamanitra dia mitady ny anahy. Tsy izay intsony ny ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Andriamanitra malala izay tokony ho anahy, fa ny anjarako manao izay zavatra nampanaovin'Andriamanitra. Izay fotsiny. Manao izay zavatra nampanaovin' Jesosy aho. Mitory ny sitrapon'Andriamanitra aminao fotsiny. Manao an'izay fotsiny ny ataoko. Tsy mitaky zavatra aminao hoe tsy maintsy omenao an'izao satria izao, tsy maintsy omenao an'izao satria izao. Fa aleo mifanahy masina no hikasika anao mba handehananao amin'ny fitiavana amin'ny zavatra rehetra. Fa ny mpanompon'Andriamanitra izay ilay hoe nomena fahefana. Raha nomena fahefana zany ohatra hoe nomeny filoham-pirenena fahefana handeha amin'ny toerana anankiray, hoe andany ianao makao amin'ny toerana anankiray dia lazao ny olona hoe zao. Dia ny anjarako rehefa tonga any amin'ny toerana io dia inona daholo ny zavatra nytenen'ny filoham-pirenena hoentiko any. Nomena fahefana zany hiteny ao amin'ny toerana io, dia atreo ny zavatra teneniko hoe zao ny teny filoham-pirenena, zao ny dia zao ny dia zao ny dia zao ny. Fa tsy hanararoatra fahefana hoe satria za avy any amin'ny filoham-pirenena dia tsy maintsy ajainareo tsy maintsy ataonareo an'izao tsy maintsy. Tsy mety izay. Fa ny anjarako sy ny anjaranao zany dia mandeha arak'izay nanirahany Jesosy atsika fotsiny. Mandeha arak'izay nanirahany Jesosy atsika fotsiny. Ho hitantsika moa hoe inona ny fahefana nomen'i Kristy atsika, inona ny zavatra nanirahany atsika, inona ny maha-olom-boahositra atsika amin'izao maha-kristianina atsika izao, mba hahaizantsika mandeha amin'ny fanetretena. Ka ao anatin'izay zany fehany zany hoe ifampizara ten'Andriamanitra tsika rehefa avy eo fa ny fehan'ilay izy zany hoe ny eo amin'izao tontolo izao ny ankamaroany hoy isika ny olona nomena fahefana matetika dia lasa miavonavona. Ny olona nomena fahefana matetika dia lasa manararaoam-pahefana. Fa ny ato amin'ny fanjakan'Andriamanitra kosa raha lasana bavy izasy ianao izay nomena fahefana dia tena mandeha amin'ny fanetretena, malala tsara hoe atraiza ny fahefana nomena asy ianao. Ary na dia misy ary fahefana tahaka ny hoe azahoantsika tombony dia aoka andeha araka ny fitarihan'ny fanahy masina ny olona mba hatateraka an'izay. Fa tsy isika ny ady ho antsika, tsy isika no hanerin'ny olona, ny olon'Andriamanitra izay nividiny tamin'ny rany Jesosy Kristy. Tena misy ny ifampizarantsika moa ny amin'ny Paoly rehefa avy eo fa tena ny fampizarain'i Paoly mihitsy io tena manana fahefana mihitsy ny mpanompon'Andriamanitra, tahaka ny hoe mivelona amin'ny filazantsara. Mivelona amin'ny filazantsara zany hoe fitenin'ny olona amin'izao moa hoe plein temps, hoe plein temps tena hoe tsy miasa tsony, tsy miasa mitady vola tsony fa tena mivelona amin'ny filazantsara hoe tena manao asan'Andriamanitra zato isan-jato ny fiainana.
asan'Andriamanitra zato isan-jato. Fa ny zava-dehibe koa nefa dia izao, tena zay ve nanirahan'Andriamanitra ahy? Mila fantarina zany rehetrarehetra zany. Ndrao tsy nomena fahefananao an'izany akory aho, fa izaho mihitsy no efa teanao an'izay. Hoe mba mahay tenin'Andriamanitra kely aho dia nianatra sekoly baiboly aho dia za ndeha hivela filazantsara. Hozy ny tena marina, hozy ny tenin'Andriamanitra hoe izay maniry ny asa ampitandrana hozy izy dia maniry asa tsara. Maniry zany hoe za maniry zany tsy tonga dia sitrapoko manao an'ilay izy, fa mipetraka maniry fotsiny aho hoe mba teanao an'izany mpitandrana zany. Fa anjaran'Andriamanitra, anjaran'i Jesosy Kristy manendry aho, tahaka ny nanendren'i Jehovahandriamanitra ray ny Levita raha tany amin'ny testamenta taloha, tsy nanendry teny izy ireo hoe ndao tsika ary zalahy anao mpisorona, ndao tsika anao mpisorona an'izy, fa Andriamanitra no nanendry azy ho mpisorona. Dia tahaka izay koa ny olona anankiray raha tonga pasteur, nanendry tena ve izy sa tena Andriamanitra no nanendry azy? Nanendry ny tena ve izy sa tena Andriamanitra no nanendry azy? Io Andriamanitra manana fomba rehetrarehetra andresen'ny lahatra ny olona anankiray hoe tena zao ny hitsoko anao, zao ny hitsoko anao. Fa tena zay ny fampizarana zany hoe tena ara-baiboly tsara ny fahefana, tsika tsy mandiso baiboly mihitsy. Ara-baiboly tsara ny hoe fivelomana amin'ny filazantsara. Misy olona tena natsoan'Andriamanitra tena hoe anao asa fanompoana zato isan-jato ny fiainana. Plein temps hozy izy ilay fitenin'ny olona amin'izao vaninandrontsika izao dia hoe plein temps. Misy ny hoe mi-temps. Ny mi-temps indray le sady miasa amin'ny fivelomany amin'ny maha-olona azy izy no sady misy asan'Andriamanitra ataony koa. Fa ny plein temps indray dia tena le hoe zato isan-jato ny fiainany dia manompo an'Andriamanitra. Fa manoloana an'izany, na dia zato isan-jato ary ny fiainana manompo an'Andriamanitra, rehefa tena azonao antoka fa tena Andriamanitra ny antso anao zato isan-jato hanompo azy, dia ataoko fa tokony mino koa ianao tsy atahotra ianao fa Andriamanitra miantoka amin'ny fiainanao, satria izy ny antso anao. Izy no hikasika an'ireo olona ireo izay nampitondrainy ianao ireo mba hanome izay tokony ho anao. Izaho zany raha tena azoko antoka fa Andriamanitra ny antso ahy anao ny asa fanompoana tena zato isan-jato eo amin'ny fiainako, dia azoko antoka koa fa izy no hiasa amin'ireo olona izay ampitondrainy ahy hanome izay tokony ho anahy, fa tsy izany andeha anentana be na hanerin'ny olona hamelona ny tenako. Tsy anjarako no manerin'ny olona hamelona ny tenako. Fa raha manao an'izay aho dia tahaka ny tsisy fatokinan'Andriamanitra ao anatiko raha lasana bavy. Tahaka ny tsy matoky aho hoe Andriamanitra no naniraka ahy, fa tahaka ny ohatrany hoe izaho ihany no namorona sy ny kajikajy hoe andeha hanao pasteur anangana fiangonana dia ho entaniko ny olona hamelona, entaniko ny olona hanao dimy mba ho fivelomako. Fa ny anjarako mizara ny tenin'Andriamanitra, inona no nanirahan'i Jesosy ampitombo ny olon'Andriamanitra, dia Andriamanitra no mikasika an'ireo olona ireo indray hanome izay tokony ho ahy ao anatin'izay. Tao amin'ny testamenta taloha tsy ny Levita mihitsy no niteny tamin'ny zanak'Israely hoe ianareo no manome ny ampahafolo-karena ho anay, fa Andriamanitra mihitsy ny teny tamin'ny Levita aloha, nanositra ny Levita izy hoe ianareo dia tsy miasa ianareo fa tena ho atao ho voatokana ho an'i Jehovah nareo atao mpisorona ho an'ny zanak'Israely. Fa ny fivelomana ho anareo dia izao ny ampahafolo-karena avy amin'ny zanak'Israely sy ny ampahafolo ny vokatra dia izay no anjaranareo. Dia rehefa nahavoaray an'izay reto Levita reto, dia tsy reto Levita reto no niteny tamin'ny zanak'Israely hoe tsy maintsy omenareo anay ny ampahafolo-karena, tsy maintsy omenareo anay ny ampahafolo ny vokatrareo, fa Andriamanitra ihany koa no niteny tamin'ny zanak'Israely nametraka lalàna hoe ianareo dia didiko
Anomeny ampahafolo-karena ho an'ny Levita. Izany hoe ny Levita zany tsy niady ny anazy mihitsy fa nanao fotsiny izy izay nampanaovan'Andriamanitra azy, hoe inona no ampanaovan'Andriamanitra anay hanao mpisorona dia manao ny fisoronana. Fa tsy anjaran'izy ireo no mitaky ny ampahafolo-karena ny any amin'ny zanak'Israely. Fa Andriamanitra nefa nandihy tokoa ny zanak'Israely hoe ianareo dia manao ny ampahafolo-karenanareo amin'ny Levita. Dia tahak'izay koa raha lasanabavy ilay hoe aty amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Izaho zao raha ohatra hoe fampizara aminao zao, fampizara aminao aho zao ohatra, dia tsy mba hanjarako mihitsy ny teny aminao hoe satria izaho mitory teny aminao, satria izaho manao an'izao aminao, satria ianao tsy fantatro, satria ianao mahazo tombony, satria izao tsy ny rehetrarehetra. Fa ny anjarako, inona ny ampanaovan'Andriamanitra anahy dia ataoko izay, ataoko fotsiny izay. Fa Andriamanitra indray mahalala izay hikasihan'ny olona any, izay fampizarako izao teniny izao. Andriamanitra indray mahalala izay hitenen'ny olona izay hifampizarako tahaka izao araka izay sitrapon'Andriamanitra. Asa raha azonao. Raha miteny an'izany tsy hoe manaitaitra anao hoe tena efa mitady volo ty rahalahy ty, tsy miteny ny fahamarinana aminao fotsiny. Fanahy masina vavolombelona ao anatiko. Jehovah Andriamanitra iray vavolombelona ao anatiko. Jesosy Kristy vavolombelona ao anatiko. Fa za tena nandray ohatra tamin'ny Paoly. Za tena nandray ohatra tamin'ny Paoly. Miteny ny fahamarinana aminao fotsiny. Fa za tena nandray ohatra tamin'ny Paoly izay ifampizarantsika eo rehefa. Ifampizarantsika eo ny ohatra tamin'ny Paoly. Fa tena tiako ny toepon'ny Paoly tamin'ny asa fanompoana. Fa tena tsy nitadiny azy izy, fa tena nitadiny en Jesosy izy, nitady ny tombotsoan'ny olona izy mba hampitombon'ny olona ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Fa ny olona izay mitombo ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra indray dia anjara amin'ny fanahy masina indray miasa any amin'ny tsirairay. Anjara amin'ny fanahy masina miasa amin'ny tsirairay. Ary rehefa nisy fotoana fampizara taminao hoe niany ny asa fanompoana ohatr'izao raha lasanabavy. Tiako atao fonosateny kely manko izay ndrao avily ny fahavalo ny fiainao an'izany zavatra ifampizarako aminao zany hoe sao sanatria raisinao tahaka ny ohatrany efa tady anangasanga hitady vola ilay rahalahy. Tsia. Fa zavatra tena ataoko fonosateny efa nisy fotoana tena mifampizara hoe niany asa fanompoana dia fanangonako harena any an-danitra io raha lasanabavy. Tena fanangonako harena any an-danitra io ary tena riariako anatrehan Jesosy io. Ary za tamin'izay tena efa mifampizara taminao mihitsy hoe za na misy manome na tsisy manome, za faly foana. Satria fantatro fa misy harena miandry any an-danitra. Ary Andriamanitra mahalala izay tokony ho anahy eto an-tany. Miaina amin'ny fahasoavany ahy eto an-tany. Miaina amin'ny fahasoavany ahy eto an-tany. Dia izay ataoko anaty fonosateny kely mba ndra ho avilin'ny Satana izay zavatra ifampizarako aminao izay, ndra ho aviliny izany sao dia eritreretinao hoe efa misy saipetsy ao anatiko raha mifampizara amin'ny fahamarinan'ny tenin'Andriamanitra aminao. Tsia, Andriamanitra vavolombelona. Ary miaro ny foko amin'izany foana isaky manao asa fanompoana. Miaro ny foko mba tsy hipetraka amin'ny hoe filana tambony amin'ny olona, filana sitraka amin'ny olona, filana valisoa amin'ny olona. Za tsy mandara misy manome, tena fahamarinana izany. Tsy mandara misy manome, fa ny foko mihitsy tsy ahoriko amin'izany raha lasanabavy. Ny foko dia ahoriko foana, izay mitoeran'ny harenanareo izy Jesosy dia hoany koa ny fonareo. Ka raha mitoetra any amin'ny valim-pity amin'ny olona ny foko, raha any amin'ny valim-pity amin'ny olona no eritreretiko dia hitoetra any ny foko. Ka rehefa tsy manome ny olona dia mety tsy azoto amin'ny asan'Andriamanitra tsony. Raha ohatra hoe mitory teny aminao ohatr'izao zany dia tsisy manome mihitsy, dia ho kivy amin'ny farany, satria izay ny orenan'ny foko hoe hanompo an'Andriamanitra mba hahazo vola any aminao. Dia rehefa tena tsisy manome mihitsy dia ho kivy amin'ny farany, dia tsy hitory teny tsony dia tsy hifampizara tsony satria tsy mahazo valim-pity avy aminao. Fa ny valim-pitiko dia efa fantatro fa misy foana, dia any amin'ny fiainana mandrakizay. Ny amin'ny valim-pitiko na misy manome eto an-tany na tsisy manome eto an-tany, ny fantatro fa Andriamanitra malala izay tokony ho anahy eto an-tany. Ary efa miandry valim-pity lehibe any an-danitra any,
mba irikomba zany ny mpitany aminao raha lasy anabavy, ary zany ny anosika anao amin'ny asa fanompona. Tsy filan-javatra, tsy fiheverinao tsy ny fanapara-pahefana, fa tena hoe mampiasa amin'ny fahefanao amin'ny fanetretena, amin'ny fiarahana amin'ny Jesosy, mandeha amin'ny fitiavana amin'ny zavatra rehetra, mandeha amin'ny fitiavana amin'ny zavatra rehetra, fa tsy mandeha amin'ny fanatenan-javatra, tsy mandeha amin'ny fitiavam-bola, fa mandeha amin'ny fitiavana an' Jesosy fotsiny. Hoe izao no nanirahan' Jesosy dia ataoko, zay fotsiny. Ka dia mampahery anao ao anatin'izay ary hiditra toizantsika ny hoe fahefana sy ny fanetretena. Izay zany le hoe fahefana ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia tokony arahana fanetretena foana. Ary andehantsika hijery ny fahefana nomenan'ny kristianina amin'izay aritsika. Nomena fahefantsika hoy nomena fahefana ny kristianina, manana fahefana izasy anao amin'izao fiarahana amin'ny Jesosy zao. Ao amin'ny Lioka 7:1 sy 2 ao Lioka 7:1 sy 2 ifampizara fohifohy zany tsika ny amin'ireo fahefana izay nomena ny kristianina. Anamarinantsika zany fa tena manana fahefana zasy ianao. Rehefa tena mpianatra Jesosy ianao dia manana fahefana ianao, manana an'ireto fahefana reto ianao. Ao amin'ny Lioka 7:1 sy 2. Lioka 7:1 sy 2 dia zao hoe, vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jesosy niantso ny 12 lahy akeo aminy ka nanome azy hery sy fahefana hamoaka ny demonia rehetra sy hahasitrana aretina. Ary izy naniraka ireo andeha hitory ny fanjakan'Andriamanitra sy hahasitrana ny marary. Fahefana voalohany hitantsika eto zany dia zao: mpianatra Jesosy reto, ny apôstôly reto, 12 lahy. Zany hoe mpianatra Jesosy. Ny mpianatra Jesosy zany dia manana an'ireto fahefana reto, satria hozy ny tenin' Jesosy hoe izay mino any asa ataoko no ataony koa izy. Ary ianao asa lehibe mihoatra lavitra n'izany ary izy. Zasy ianao mino an' Jesosy dia nomena fahefana zany tsika hanao ny asan' Jesosy. Tahaka an'ireto fahefana izay nomena an'ireto 12 lahy reto dia zao hoe nanome azy hery sy fahefana Jesosy handroaka ny demonia rehetra. Ao anatinao zany fahefana zany raha lasy anabavy, handroaka demonia. Ny kristianina hoy efa nisy fotoantsika mifampizara an'izay, tsy ny kristianina mihitsy no natao horohana demonia, fa ny kristianina natao handroaka demonia. Nomena fahefana amin'ny mpianatra Jesosy handroaka demonia, fa tsy hoe horohana demonia. Raha lasy anabavy, fahamarinana mila inono zany. Za tsy dia mety amiko loatra aloha, fa tsy fantatro ny fijerin'Andriamanitra sy ny fijerin'i Kristy, fa za tsy dia mety amiko loatra ny mahita kristianina anankiray zany ka hoe rohana devoly. Fa ny kristianina dia natsoina handroaka demonia, nomena fahefana handroaka demonia. Manana fahefana ianao handroaka demonia, ka ahoana ianao indray no hanjakazakany demonia? Raha lasy anabavy, natsontsika hanitsakitsaka menarana sy maingoka. Mila inonao zany. Aza mandeha amin'ny fahazarana, aza mandeha amin'ny zavatra natsangatsangan'ny olombelona hoe olona voatokana fotsiny ny afaka mandroaka demonia, fa ianao raha kristianina tsotra dia tsy afaka mandroaka. Tsia, rehefa mpianatra Jesosy ianao, na tsy mpiandry ary ianao dia afaka mandroaka demonia, na tsy manana titra ary ianao dia afaka mandroaka demonia. Aza mandeha amin'ilay kajikajitsaina hoe ao amin'ny Baiboly tena mahitsy amin'ny teny an'ilay izy. Ao amin'ny Baiboly tsy ny teny mihitsy Jesosy hoe izay apôstôly sy mpiandry sy mpampianatra sy evanjelistra ihany no afaka mandroaka demonia, fa izay mino ahy dia ny asa ataoko no ataony koa izy Jesosy. Jesosy tsy niteny hoe izay apôstôly na izay evanjelistra na izay mpiandry na izay tsy fantatro, fa izay mino ahy dia ny asa ataoko no ataony koa. Inona ny asa nataon'i Jesosy? Isan'ny nataon'i Jesosy zany mandroaka demonia zany. Raha lasy anabavy, aza mba mandeha amin'ny fahazarana tsika.
fa mila miova ny fomba fijerintsika araka ny soratra masina. Zany zavatra ifampizarako aminao zany tsy farisen-dahatra zany fa voasoratra zany, voasoratra zany. Izay ny voasoratra ao anaty baiboly dia izay ny ifampizarako aminao. Fa ao anaty baiboly tsy misy olona voatokana fotsiny handroaka demonia zany, fa n'iza ianao nandray ositra avy amin'Andriamanitra, nandray mifanahy masina, dia manana fahefana ianao handroaka demonia. Mahery ny ao anatinareo ozy izy ny tenin'Andriamanitra noho ny eo amin'izao tontolo izao. Mahery ny fanjakana ao anatinareo noho ny eo amin'izao tontolo izao. Inona moa ny eo amin'izao tontolo izao dia mifanjakan'ny aizana, fa inona ny ao anatintsika dia mifanjakan'Andriamanitra. Ka ahoana hoe ao anatinao hoe mifanjakan'Andriamanitra dia mbola ahery indray zany ny fanjakana eo amin'izao tontolo izao no mifanjakana ao anatinao. Tsy mino an'izany aho. Ary mila miova ny fomba fijerintsika amin'izany. Fa zaho manokana fa asa ianao aloha zaho manokana tsy mahazo aina mahita kristianina roana devoly zany. Tahaka ny ohatry manambany ny fanjakan'Andriamanitra zany amiko. Tahaka ny manambany ny fanjakan'Andriamanitra hoe ahoana ny anikeko hoe Kristiny ao anatinao nefa dia fanahy ratsy ny manjaka ao anatinao. Fa fifampizarana ny antsika ary tenin'Andriamanitra zany hoe nomena hery sy fahefantsika handroaka demonia. Mahery ny ao anatintsika noho ny ao amin'izao tontolo izao. Dia hitako hoe sy ahasitrana ny aretina. Fahefana nomena antsika koa zany. Mila inoantsika zany hoe rehefa mametra tanana amin'ny marary ianao dia mino. Mangatà tsara ny fanahy masina, misy fanomezam-pahasoavana koa io. Mangatà ny fanomezam-pahasoavana ety manasitrana amin'ny marary. Amin'ny fotoana ianao mametra tanana amin'ny marary dia sitrana izy. Amen zany. Amin'ny fotoana ianao mametra tanana amin'ny marary dia ho sitrana izy. Ary izy naniraka ireo andeha hitory ny fanjakan'Andriamanitra. Fahefana nomena antsika koa zany. Fahefana nomena ny kristianina dia mitory filazantsara. Andeha hitory ny fanjakan'Andriamanitra, hitory ny filazantsara, ampibebaka ny olona, apiditra ny olona, anarato olona ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Nomena an'izany fahefana zany tsika raha lasy anabavy. Izay mino any ny asa ataoko no ataony koa izy Jesosy. Jesosy dia isan'ny tory ny fanjakan'Andriamanitra. Dia izasy ianao mino an' Jesosy. Dia isika koa dia natsoina nomena fahefana hitory filazantsara. Hitory filazantsara. Sy ahasitrana amin'ny marary. Io moa zany efa ilay voateny tetsy ihany hoe sy ahasitrana amin'ny marary. Ao amin'ny Jaona 2:20 ny 2:20 koa dia ahitantsika an'izany fahefana zany. Jaona 2:20 ny 2:20 dia izao ny teny Jesosy hoe aroy indray Jesosy taminy, fiadanana ho anareo tahaka ny nanirahany ray ihany no anirahako anareo kosa. Raha lasy anabavy, inona moa nanirahan'Andriamanitra ny Jesosy tonga teto an-tany hamonjy ny zanak'olombelona faty teo ambony hazo fijaliana, hitory ny fanjakan'Andriamanitra. Dia hanasitrana amin'ny marary, handroaka ny demonia, nanangana amin'ny maty sy ampahiratra ny jamba, ampitsangana amin'ny malemy. Zany herin'Andriamanitra rehetra zany raha lasy anabavy mbola tsy lefy zany. Fa ny tsy finoantsika no mahatonga an'izany lefy, fa Andriamanitra tsy lefy. Tsy lefy Andriamanitra. Zasy ianao hoe afaka hiteny hoe ny fijerintsika sy ianao sy ny finoantsika ny kely dia mety hoe tsy possible intsony zany hoe manangana amin'ny maty zany. Fa mbola vitan'Andriamanitra zany. Vitan'Andriamanitra. Za tsy mahavita an'izany fa Andriamanitra no mahavita an'izany. Ka amin'ny fotoana omen'Andriamanitra fahefana an'izany hoe manangana amin'ny maty dia mitsangana io, satria tsy izany manao an'ilay izy fa Andriamanitra. Ny herin'Andriamanitra tsy azontsika farifaritana amin'ny akelin'ny finoantsika mihitsiny. Avelao Andriamanitra hiasa amin'izay tiany hiasana fotsiny. Fa misy fotoana manko isika ny kely finoana. Isika ny kely finoana dia lasa ozy ny fitenin'ny olona hoe tamin'ny andron'ny apôstôly zany fa tsisy an'izany intsony amin'izao. Tsy possible intsony zany amin'izao. Tsisy an'izany mitsangana amin'ny maty zany intsony, tsisy an'izany malemy mitsangana zany intsony. Tsia, manao tsinotsinona ny herin'Andriamanitra raha izay. Lasa faritantsika amin'ny finoantsika, ny akelin'ny finoantsika ny herin'Andriamanitra. Fa ny herin'Andriamanitra raha lasy anabavy tsy miova ho maly an'io ary mandrakizay. Fa isika ny kely finoana. Mila manetry tena amin'izany eo anatrehan'Andriamanitra tsika kely finoantsika. Za zao raha ohatra tsy ao anatiko izany finoana zany, tena manetry tena eo anatrehan' Jesosy mihitsy hoe Jesosy. Ao anao zao mpianatra Jesosy hoe ampitomboy ny finoanay. Fa tsy isika mihitsy ny andeha handiso ny tenin'Andriamanitra. Tsy azontsika atao. Aleo manetry tena eo anatrehan'Andriamanitra hoe tena kely finoana raha io. Kely finoana Jesosy.
toy izay hoe andeha andiso ny tenin'Andriamanitra. Tsy anjarantsika mihitsy mandiso ny herin'Andriamanitra, andiso ny tenin'Andriamanitra hoe tamin'ny andron'ny apôstôly nisy an'izany fa amin'izao tsisy an'izany intsony. Tahaka ny teny zany hoe niova Andriamanitra, niaina ny herin'Andriamanitra. Fa za raha lasana bavy, za tena manaiky, tena mpanetretena ny tenenako anao, misy zavatra tsy zaka amin'ny fonoko ao amin'ny tenin'Andriamanitra, fa za tsy mandiso ny tenin'Andriamanitra mihitsy. Fa za tena manetriteny ao anatrehan Jesosy fotsiny hoe Jesosy tena mbola kely ny fonoko manoloana n'ity herin'Andriamanitra ity. Kely ny fonoko manoloana n'ity teninao ity. Fa ampitomboy ny fonoko. Fa ny teninao dia marina foana. Marina foana raha lasana bavy ny tenin'Andriamanitra. Aza faritana amin'ny akelezan'ny fonotsika, aza faritana amin'izay zavatra takatry ny saitsika ny herin'Andriamanitra. Fa izany mahatonga ny olona miala amin'ny finoana zany. Zany mahatonga ny olona miala amin'ny fanarahana an'Andriamanitra. Faritany amin'ny fieritreretany ny herin'Andriamanitra, faritany amin'ny kajikajiny ny herin'Andriamanitra. Fa tsy apetrany foana amin'ny valeran'Andriamanitra hoe Andriamanitra tsy miova omaly an'io ary mandrakizay. Ka na dia tsy zaka amin'ny fonoko ary io Andriamanitra tsy miova. Rehefa tsy zany ho ampiasain'Andriamanitra dia afaka ampiasain'Andriamanitra ny olona hafa anangana amin'ny maty. Rehefa tsy zaka amin'ny fononao ny hoe anangana amin'ny maty, dia aza mba miteny hoe diso ny tenin'Andriamanitra fa tsisy an'izany intsony, hoe tsy possible intsony. Mbola possible isy ny fitsanganana amin'ny maty rehefa Andriamanitra mampiasa olona anankiray anangana amin'ny maty. Fa izasy ianao kely finoana dia tsy mitsangana amin'ny maty, fa Andriamanitra afaka mampiasa olona anangana amin'ny maty. Fa lasa mitsara an'Andriamanitra tsika raha vao ohatra hiteny hoe tsy possible intsony zany, dia mitsara an'Andriamanitra tsika zany hoe niaina ny herin'Andriamanitra. Za raha lasana vavy tena mbola mino hoe ain'Andriamanitra tao zany mampitsangana amin'ny maty zany, ain'Andriamanitra tao manasitrana amin'ny marary, ain'Andriamanitra tao manangana amin'ny malemy, mampahiratra ny jamba, satria Andriamanitra tsy miova omaly an'io ary mandrakizay. Ain'Andriamanitra tao zany. Ain'Andriamanitra tao manao foana misy ho tsy misy, ain'Andriamanitra tao mampisy ny tsisy. Zany ny atao hoe fahagagana. Ka mba tsy isika neny hametra ny herin'Andriamanitra, fa manetretena fotsiny rehefa mbola tsy zaka amin'ny finoantsika le izy. Manetretena eo anatrehan'Andriamanitra dia mangata amin'Andriamanitra hoe tena ampitomboy ny fonoko fa kely fa tsy azontsika hovaina mihitsy ny herin'Andriamanitra raha lasina bavy. Tsika tsy mahazo manova izay voasoratra. Izay voasoratra ao anaty Baiboly dia ekena fotsiny. Ekena fotsiny. Dia izay ilay ao amin'ny Jaona 2:21-22 ary hoy indray Jesosy taminy hozy izy fiadanina ho anareo tahaka nanirahan'ny ray ihany ho anirahako anareo kosa. Zasy ianao zany raha lasina bavy dia nirahan'i Jesosy tsika tory filazantsara, nirahantsika hanasitrana amin'ny marary, nirahantsika tena androakany demonia, nirahantsika anangana amin'ny maty, nirahantsika ampahiratra ny jamba, nirahantsika tena ampitsangana amin'ny malemy. Tena mila mino an'izany tsika, tena mila mino an'izany, tena mino fa ain'Andriamanitra zany, mino. Mety kely finoana zasy ianao fa zay ny tenin'Andriamanitra dia mino fotsiny. Tsy azontsika hovaina io, fa mbola ain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Mova nifohy ny tanan' Jehova hozy Andriamanitra tamin'ny Mosesy rehefa nirorosaina Mosesy tamin'ny fotoana monmonina ny zanak'Israely. Tsy nifohy ny tanan'Andriamanitra ary tsy nejamba amin'ny masony, ary tsy lasa mona izy, tsy lasa marenina izy. Fa Andriamanitra tsy miantitra zany raha lasina bavy. Andriamanitra tsy miova omaly an'io ary mandrakizay. Fanahy izy, miasa foana izy. Raha marary ianao amin'izao mbola ain'Andriamanitra tao manasitrana anao, manao foana an'io fivotosanao amin'ny nononao io. Ain'Andriamanitra tao manome zanaka anao, ain'Andriamanitra tao manasitrana anao amin'io kansera mahazo anao io, ain'Andriamanitra tao zany. Aza faritana amin'izay nitenen'ny dokotera, aza faritana amin'izay tenen'ny dokotera ny finoanao fa apetrao amin'Andriamanitra. Ain'Andriamanitra atao zany, ain'Andriamanitra atao zany, ain'Andriamanitra tao manasitrana anao amin'io aretina anao io. Hainy tsara zany.
aza faritana amin'ny akely finoanao fa ainy zany. Za tena mivavaka ao anao mba ho sitrana ianao. Tena mivavaka ao anao mangataka amin'ray amin'ny anaran'i Jesosy aho mba ho sitraniny enenao, ho sitraniny ianao, ho sitraniny ianao, fa tsy ny fohy ny tanan'i Jehova. Mo misy zava-magaga tsy hain'i Jehova atao va? Hain'Andriamanitra atao ny zavatra rehetra. Amen zany. Raiso zany ho anao, famonjenao anao. Dia ao amin'ny toizantsika ny fampizarana ao amin'ny Marka toko 4:12 ny 7:12 sy ny 7:20. Marka toko 4:12 ny 7:12 sy ny 7:20. Ary izao famantarana izao no anaraka izay mino. Amoaka demonia amin'ny anarako izy, hiteny amin'ny fiteny izay tsy mbola hainy izy, handray menarana izy, ary na dia misotro zava-mahafaty azy izy dia tsy hampaninina azy izany, ametra tanana amin'ny marary izy dia ho sitrana ireny. Mbola efa fanamafisana ny zavatra amin'ny fampizarantsika teo ihany zany raha lasana vavy. Manitana anao tena andinika tsara reo tenin'Andriamanitra reo. Tsy hamela belatra be tsika fa tena andinika tsara n'izany zavatra rehetra zany. Mila inotsika daholo zany hoe izao famantarana izao no anaraka izay mino. Raha tena mino an'Andriamanitra ianao, mino an' Jesosy ianao dia amoaka demonia amin'ny anarany ianao, amin'ny anaran'i Jesosy. Raha tena mino an' Jesosy ianao dia hiteny amin'ny fiteny izay mbola tsy hainao ianao, zay le hoe feno fanahy masina ianao dia hiteny amin'ny fiteny tsy fantatra ianao. Handray menarana izy. Zany handray menarana zany tahaka ny ohatran'ny hoe tena tsy hoe le arabaky teny be hoe mahita biby lava ianao dia handray biby lava, mba tsy ho raisika arabaky teny be ohatr' izany le izy. Fa eo le tiany Jesosy tenena foana hoe mahery ny ao anatintsika noho ny ao amin'izao tontolo izao. Ny menarana dia tandindon'ny Satana io, tandindon'ny demonia io, tandindon'ny asan'ny maiziny io. Ka matoa tsika zany samy mandray izany menarana zany dia mahery tsika no ilay menarana. Isika no natao androaka demonia. Zay le hoe handray menarana izy. Tena ananantsika fahefana ny Satana, ananantsika fahefana ny demonia. Androaka demonia amin'ny anaran'i Jesosy. Ny menarana dia tandindon'ny Satana zany. Tandindon'ny Satana zany menarana zany. Ary na dia misotro zava-mahafaty azy izy dia tsy hampaninina azy zany. Eo koa mila azontsika zany tenin'Andriamanitra zany. Zany tsy midika hoe ndany ianao maka nivanina dia sotroy fa tsy ho faty ianao. Tsy azontsika raisina arabaky teny ohatr' izany tenin'Andriamanitra raha lasana vavy. Lasa mizaha toetra an'Andriamanitra tsika raha voazainao ataotsika, ary dia ho faty tsika raha voazainao atao. Hoe ndany ianao mitady poizina dia sotroy fa tsy maty zany, satria izay ny tenin' Jesosy. Ndreo ianao misy olona miteny hoe raha tena mino an' Jesosy ary ianao dia ndany alao visy ny vanitsy dia sotroy hitanay eo raha ho faty ianao na tsy ho faty. Fa ahoana ozy Jesosy rehefa nalainy Satana fanahy ohatr' izany izy, ndany ianao ozy izy Satana menjera any amin'ny menjera fa Andriamanitra andidiny anjeliny hiaro anao mba tsy ho tafotoana tongotra ao. Fa ahoana ozy navalin' Jesosy any Satana? Aza maka fanahy Jehovah Andriamanitra ao. Aza maka fanahy Jehovah Andriamanitra ao. Ka le izy zany raha lasana vavy tsy hoe manana an'izay fahefana zay tsika nomeny Jesosy an'izay zavatra zay tsika dia hoe fandrian'ny Satana tsika amin'izany. Fandrian'ny Satana tsika mampiasa olona izy dia hoe ndana ary ianao misotro ny vanina ho hitako zany tsy ho faty zany. Dia valio izy aza maka fanahy Jehovah Andriamanitra ao. Aza maka fanahy Jehovah Andriamanitra ao. Fa ny tiany Jesosy ho teneniny eto dia izao raha lasana vavy. Amin'ny fotoana ankolaka tsy fantatra hoe misy mamosavy ve ianao. Hoe misy mamosavy ve ianao tsy fantatrao akory hoe nasiany olona zavatra ve ny zavatra hohaninao, na nasiany olona zavatra ve ny vary hohaninao, nandeha ny vahiny tany aman'olona ve ianao dia mety olona tsy dia mahazoazo anao dia mety nasiam-pozina, na tsy fantatrao akory hoe misy an'izany io. Fa minofa Andriamanitra miaro anao anatin'izany. Andriamanitra miaro anao anatin'izany. Zany hoe zavatra ankolaka tsy fantatrao, fa raha fantatrao meloa le izy dia aza mihinana. Raha tena azonao antoka fa tena nasiana poizina le izy, ka raha mana-tsafidy ianao tsy hihinana dia aza mihinana. Fa za te hifampizara aminao, misy fijoroana vavolombelona anankiray nisy vahiny izy io. Izy tsy malagasy fa afrikanina izy. Dia izy
nitezana tamin'ny finoana musulman izy. Dia nisy fotoana izy nanofy, dia tena nisehoan'i Jesosy izy tao anatin'ny nofy, dia nanomboka nisy zavatra niova amin'ny fomba fijeriny. Dia farany izy farany dia niova fo, lasa kristianina izy. Dia tezitra amin'izay ny dadany, satria tena zava-pady eo amin'ny finoana musulman zany miova finoana zany, tena saropady, ary tena mendrika ny hovonoana mihitsy ny olona miova kristianina zany. Hoe musulman ianao dia miova kristianina, tena saropady zany amin'ny finoandry zareo. Fa niova io rahalahy io, niova fo izy. Dia zao tezitra ny dadany. Dia nisy fotoana izy tena nidiny dadany tamin'ny toerana anankiray. Nidiny dadany tao izy dia tongavany dadany miaraka tamin'ny olona vitsivitsy. Eritrereto hoe dadany. Dia tongavany dadany tao izy dia tenen'ilay dadany aloha izy, hiverina amin'ny finoana silamo ianao sa tsy hiverina? Dia zary dada ozy izy tena efa resy lahatra fa hiaraka amin'ny Jesosy. Za tena resy lahatra fa ninninona anjoa dia za efa n'Andriamanitra ny fiainako, efa an Jesosy ny fiainako. Ianao nge ozy izy dada tsy afaka ampanantenana fiainana mandrakizay, Jesosy ihany no afaka mampanantenana zany. Za ozy izy dada tsy hoe manao tsinotsinona anao, za ozy izy tsy hoe tsy hanaja anao, za ozy izy tsy hoe anambanimbany anao, fa zao kosa ozy izy Jesosy aloha mila ekeko, Jesosy mila ekeko mihoatra anao, ka za anara-dian'i Kristy ozy izy. Dia tezitra ilay dadany, zao ara ozy izy, tsy maintsy sotroinao ty poiziny ty, tsy maintsy sotroinao ty zavatra mahafaty ty. Dia ilay rahalahy tsy nanan-tsafidy izy, satria tena nitondran'ilay dadany zatovitovy-lahy matanjaka teo an-tanàna mihitsy izy, tena forsena hisotro an'ilay izy. Zany hoe tsy afaka, tsy tena tsy nanan-tsafidy izy fa tena tsy maintsy nisotro. Dia niforsen zareo hisotro izy, dia nivavaka ilay rahalahy talohan'ny hisotro an'ilay izy. Vavaka ilay rahalahy talohan'ny hisotro an'ilay izy hoe Jesosy fantatrao ny antony hisotroko an'ity zavatra ity. Dia nisotroan'ilay izy. Dia nisotroan'ilay izy. Poiziny eo nisotroany io. Dia rehefa eo izy naverin'ny dadany nidina tao amin'ilay trano iray. Dia ity dadany ity zany mieritreritra, satria ilay poizina miasa tsikelikely dia maty ny efarana. Dia ity dadany ity zany hiverinao amin'ilay trano kely indray izy, afaka ora vitsivitsy dia aka amin'ny fatiny sisa. Hoe efa ho faty izy zay, efa tokony ho faty izy, afaka raintsika ohatra hoe afaka adiny enina ohatra. Fa miverina ilay dadany tsy maty ilay rahalahy, tsy maty ilay rahalahy. Zavatra mifampizarany fotsiny tamin'izay, satria izy no nijoro vavolombelona, somary nararirary kibo kely izy, somary zany hoe nisy zavatra nararirary ihany zany teo aminy, fa tsy maty izy, tsy maty izy, tsy maty izy. Dia tahak'izay ilay fampizarako aminao, ilay izy tsy hoe fanahinina, hoe ary na dia misotro zava-mahafaty azy izy dia tsy hampaninina azy zany, dia hoe iny ianao ka hitady ny vanina dia ho sotronao, tsia. Fa amin'ny fotoana ianao tena tsy afa-miala, hoe tena terena ve ianao hisotro an'io, dia Andriamanitra raha lasana bava malala amin'ny fotoananao. Asa tsy fantatro rehefa tena fotoanan'Andriamanitra ve ny hafaty an'ilay rahalahy tamin'izay dia mety maty tokoa izy. Tsy fantatro, Andriamanitra malala ny antony zavatra rehetra, fa afaka ataon'Andriamanitra mamely asy anao koa. Rehefa mbola tsy sitrapon'Andriamanitra ny hafaty asy anao raha lasana bavy, rehefa tsy sitrapon'Andriamanitra ny hafaty asy anao, ain'Andriamanitra foana manala antsika amin'ny fahafatesana. Mila mino an'izany tsika, mila mino an'izany tsika. Ka amin'ny fotoana nefa ianao afaka miala hoy hoe tena hitanao hoe ity misy poizina, nefa ianao afaka miala, tsy mihinana an'io, dia aza mihinana. Aza mihinana ianao, asa mizaha toetra an'Andriamanitra indray raha vao izay. Ny fiarahana amin'Andriamanitra raha lasana bavy tsy resaka démonstration, tsy resaka hoe niteny an'izao Jesosy dia hanao démonstration satria izay niteny Jesosy. Maty tsika raha vao izay.
fa Andriamanitra ihany manatanteraka ny teniny fa tsy zasy ianao. Tsy isika manatanteraka ny tenin'Andriamanitra fa izy tompon'ny teny ihany manatanteraka ny teniny. Ka amin'ny fotoana rehetra isika manoloana ny tenin'Andriamanitra dia mangatà tsara fahazavantsaina, mangatà tsara fahendrena any amin'ny tenin'Andriamanitra. Amin'ny tenin'Andriamanitra. Dia toy izy antsika amin'ny fampizarana hoe ametra tanana marary izy dia ho sitrana. Iny efa amin'ny fampizarantsika tery ambony iny. Ao amin'ny Jaona voalohany toko 2:17 ao koa dia eto ilay hanamafisantsika hoe ny olona rehetra izay nandray fanahy masina dia olom-boaositra. Rehefa nandray fanahy masina ianao feno fanahy masina ianao dia olom-boaositra ianao. Manana ny antson'Andriamanitra ianao ao fanjakany. Misy zavatra tian'Andriamanitra ho ataonao ao fanjakany. Misy fahefana anananao ao fanjakan'Andriamanitra fa hoentina mpanetretena. Ao amin'ny Jaona voalohany toko 2:17 dia izao ny ten'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary ny aminareo dia ilay ositra noraisinareo taminy no mitoetra ao aminareo. Inona moa ilay ositra io raha lasina bava? Dia mifanahy masina io. Nandray ositra zasy ianao dia mifanahy masina. Efa nandray mifanahy masina ianao dia olom-boaositra ianao. Ny maha olom-boaositra hoe tsy ilay titranananao. Tsy hoe pasteur ianao dia olom-boaositra zany ianao. Na hoe mpaminany ianao dia olom-boaositra zany ianao. Fa rehefa nandray mifanahy masina ianao, rehefa kristianina ianao dia olom-boaositra ianao. Olom-boaositra ianao. Fa samy manana ny hitondran'ny fanahy masina azy amin'izay ny tsirairay rehefa eo. Mety ao ny hoentiny ataon'ny pasteur, ao ny hoentiny ataon'ny evangelista, ao ny hoentiny ataon'ny mpampianatra, ao ny ataon'ny apôstôly, ao ny ataon'ny mpaminany. Fa ao koa mety tena tsy amin'ireo mihitsy fa mety olona tsotra be izao ianao fa manana fanomezam-pahasoavana ianao eto manasitrana amin'ny marary. Mety tsy pasteur ianao fa mametra tanana ianao dia sitrana amin'ny marary. Tsy pasteur ianao na evangelista ianao fa mamoaka demonia amin'ny anaran'i Jesosy ianao dia mivoaka. Fa tsy miandry pasteur sy miandry evangelista fotsiny fa reny manana ny tson'Andriamanitra azy reny. Mila manana izany finoana izany zasy ianao raha lasina bavy. Tsy misy olona spesiala ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy misy olona voatokana ho spesiala fa spesiala daholo ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Rehefa nandray mifanahy masina dia olona spesiala daholo. Izay ilay hoe olona masina. Olona voatokana, olona voaositra, olona manana fahefana. Dia toy izantsika ny ten'Andriamanitra ao amin'ny Jaona voalohany toko 2:17 teo. Ary ny aminareo izy dia ilay ositra noraisinareo taminy no mitoetra ao aminareo. Ka tsy mila ampianarin'olona ianareo fa satria ny ositra avy aminy no mampianatra anareo ny zavatra rehetra. Eo ilay zavatra ifampizarantsika foana hoe ilay izy tsy resaka avinavina hoe dia tsy heno olona intsony ianao, fa misy fotoana ny tompo mampiasa olona fampizara zavatra aminao. Fa ny tena marina raha lasina bava, mifanahy masina ao anatintsika ny tena mampianatra antsika. Izay tsy dia ekinana loatra amin'ny hoe mpanompon'Andriamanitra. Amin'ny fotoantsika miankina be amin'ny mpanompon'Andriamanitra, hoe miankina be amina pasteur sy ny karazany, dia lasa tahaka ny olona tsy manana fanahy masina antsika fa lasa iny pasteur iny ny ohatry ny fanahy masina antsika. Fa izasy ianao dia manana fanahy masina ao anatintsika ao mampianatra antsika. Dia ny zavatra ifampizarako aminao dia izao, mifampizara ohatr'izao zao tsika. Mitory ny tenin'Andriamanitra aminao azy ao. Dia ny fanahy masina ao anatinao mampafantatra anao hoe izy mampianatra anao hoe izany zavatra ifampizarako aminao izany ve tena sitrapon'Andriamanitra sa tsy sitrapon'Andriamanitra, tena ara-baiboly sa tsy ara-baiboly. Izany hoe tsy izany mampianatra anao fa izaho mpitondray ny tompo zavatra fotsiny ho any aminao, fa ianao indray manana ny fanahy masina. Dia ny fanahy masina ao anatinao miasa ao anatinao indray, manavaka izay zavatra tokony ho raisinao sy tsy tokony ho raisinao. Tahaka ny ohatrany hoe pasoara izany ny fanahy masina ao anatinao. Ndra ho sanatria ny zavatra ifampizarako aminao misy avy amin'ny fahendreko, misy avy amin'ny fihevitro manokana na fahendreko manokana, hoe farisen-dahatra manokana. Dia amin'izay fotoana izay mety misy fifangaroan-javatra ohatra ny zavatra ifampizarako aminao, ohatra izany. Mety misy zavatra tsy ara-baiboly sanatria-viny vava, ohatra. Dia raha tena tsara fifandraisana amin'ny fanahy masina ianao raha lasina bavy dia izao
hainy fanahy masina tsara manavaka an'io hoe zany zavatra zany tsy azonao raisiny zany, fa zany zavatra zany azonao raisiny zany. Izay le hoe manana fanahy masina tsika mampianatra atsika. Io zay le hoe tsy tsaratsarana olona fa ny anjaratsika. Misy olona anankiray ohatra zao mitory teny aminao, aza ijerenao hoe fiangonana viaiza io pasteur io na mpitondra fivavahana izy io na ahoana io, aza mijery an'izay ianao. Fa raha mitory teny izy de miaino aloha ianao, fa mifanahy masinao anatinao mampianatra anao hoe zany tory teny zany tsy azonao raisiny zany. Tsy anjarako zany no miteny aminao hoe tsy azonao raisiny zany tory teny zany, fa mifanahy masinao anatinao. Izay ny mahazava-dehibe ny andraisanao mifanahy masina raha lasina vavy, mampianatra anao amin'ny zavatra rehetra. Amin'ny fotoana ianao mandray tory teny ohatr' izao de tsy mandray be fahatany ianao fa tena miankina amin'ny fanahy masina tsara. Fanahy masino raha eniny tory teny'ity rahalahy ty raha eniny tory teny'ity rahalahy nirina ty de tena mangataka anao tena mpianatra ayanavaka tsara hoe inona ny zavatra azoko raisina amin'izany zavatra teneniny zany, inona ny zavatra tsy azoko raisina. Izay ny ilana amin'ny fanahy masina ao anatintsika. Tena fiainako zany ifampizarako aminao zany. Izaho rehefa misy mitory teny mpanompon'Andriamanitra hafa, za tsy mba miavonavon-kevitra zany hoe tsy iain'ny hafa. Za tena miaino ary tena misy fotoana mandray zavatra tena resy lahatra hoe marina zany tory teny zany. Tena mandresy lahatra anahy fanahy masina ao anatiko hoe tena marina zany ary tena mampitombo ahy zany ten'Andriamanitra toriny'ity mpanompon'Andriamanitra ity zany. Fa misy fotoana kosa nefa tena mandresy lahatra anahy fanahy masina hoe tena tsy azoko raisiny zany, tsy resy lahatra amin'izany. De za koa tena malalaka miteny aminao amin'izany, malalaka miteny aminao hoe ny zavatra rehetra zay teneniko eto, za tena mametraka amin'ny fanahy masina amin'ny toerany rahalasina vavy. Tena omeo lanja ny fanahy masina ao anatinao, ayanavaka tsara ny zavatra zay teneniko, ayanavaka tsara ny zavatra zay teneniko aminao sy ifampizarako aminao. Za tena mianatra miankina amin'ny fanahy masina amin'ny fampizarana zay ataotsika. Fa ianao koa mila mianatra tsara miankina amin'ny fanahy masina amin'izay zavatra raisinao. Azonao ve le fifamenoantsika zay ilay eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra lasina vavy, tena miankina amin'ny fanahy masina ny zavatra rehetra. Izaho zay mifampizara aminao de miankina amin'ny fanahy masina ny amin'izay zavatra hoentiko aminao. Fa ianao zay mandray zavatra avy amiko koa de miankina amin'ny fanahy masina ianao amin'izay zavatra raisinao. Tsy hijerenao hoe mpanompon'Andriamanitra enjana be ve za sa inona sa tsy izany jerenao, fa ny fanahy masinao anatinao omeo lanja hoe raha iainy tory teny'ity rahalahy ty Tompo, iainy tory teny'ity rahalahy ty fanahy masinao, de mampianara ayanavaka amin'izay zavatra hoentiny eto, zay zavatra ifampizarana eto. Za tena malalaka amin'izany raha lasina vavy, tena malalaka amin'ny teny ianao amin'izany, satria za tsy mametraka ny tenako ngiza be fa za mametraka amin'ny fanahy masina ho ngiza be. Fanahy masina ny zava-dehibe eo amin'ny fiainantsika. Ka de mampahery anao fanahy masina ny tena mampianatra anao fa tsy za akory. Fanahy masina ny tena mampianatra anao fa tsy za akory. Mpampianatra tsara izy, miankina aminy. Ny mponina tao Beria de tena tamin'ny fotoana Paoly nitory teny tao ao amin'ny asan'ny apôstôly eo misy an'izay tantara zay. Tamin'ny fotoana Paoly nitory teny tao amin'ireo mponina reo de tena nandinika tsara ny soratra masina izy aloha hoe tena marina ve ny zavatra toriny'ity Paoly ity sa tsy marina. De za tena tahak'izay koa ny zavatra ifampizarako aminao, tena tahak'izay koa ny zavatra ifampizarako aminao, tena mahaiza manavaka amin'izao fiarahana amin'ny tompo zao. De zay ilay fahefana zay ilay tenin'Andriamanitra teo amin'ny jaona voalohan'ny toko 2:7 teo zany de manamafy hoe manana fanahy masina tsika mampianatra tsika. Io ilay fahefana ao anatintsika eo, ositra, olom-bo ositra tsika. De ilay ositra ozy izy, ny olom-bo ositra zany de manana ny fanahy masina.
fa satria ny ositra avy aminy no mampianatra anareo ny zavatra rehetra, sady marina fa tsy laingy zany dia tomoera ao aminy ianareo araka ny nampianarany ianareo. Zany ny tenin'Andriamanitra, zany ray lahy sy anabavy. Dia andaontsika zay zany le fahefana, dia andaony itsika hijery toe-pona mpanompon'Andriamanitra vitsivitsy izay nanana fahefana fa nandeha tamin'ny fanetretena. Mpanompon'Andriamanitra vitsivitsy fa be deaibe ao anaty baiboly ao. Mazo toa mamaky baiboly, fandraisantsika ohatra tsara ny eo amin'io tenin'Andriamanitra io. Andray ohatra tsara tsika ny amin'ireo mpanompon'Andriamanitra izay tena nandeha tamin'ny fanetretena. Ao amin'ny jaona toko 7:4-5 zao jaona toko 7:4-5 andray ohatra voalohany tsika ny amin'ny Jesosy. Jesosy zany tena nanome ohatra tsara. Jesosy tena manana toerana be deaibe izy. Jesosy sady zanak'Andriamanitra. Jesosy koa tena hoe mpanompon'Andriamanitra. Jesosy mipetraka tamin'ny toerana tena hoe tahaka ny hoe olombelona. Zany toerana mipetraka tamin'ny toerana maha-olona azy izy, fa teo koa mahazanak'Andriamanitra azy, teo mampanompon'Andriamanitra azy. Zany toerana hain Jesosy daholo mipetraka tamin'izany zavatra rehetra zany. Dia isika zany tena mila manahaka an Jesosy sika, mila manana ny toe-pony Jesosy sika. Ao amin'ny jaona toko 7:4-5 dia andray ohatra ny amin'ny Jesosy sika. Ozy ny teny Jesosy hoe, Jesosy namaly hoe, raha mankalaza ny tenako aho dia tsinotsinona ny lazaiko. Ny iraiko izay ataonareo fandriamanitra izy no mankalaza. Jesosy zany tena nanetry tena mihitsy hoe Jesosy tsy nirehareny amin'ny tenany. Fa raha zay tsy tena tsy nanindraindra ny tenany Jesosy, tsy mankalaza ny tenako aho ozy izy. Fandriamanitra mankalaza. Amin'ny fotoana zany tsika raha lasavavy eo le izy hoe Andriamanitra malala zay tokony ho antsika. Zasy ianao aza mezaka manandra tena zany, fa avy aloha Andriamanitra no anandratra anao. Avy aloha Andriamanitra no ampafantatra ny olona hoe tena olon'Andriamanitra ianao sa tsy olon'Andriamanitra, fa tsy zasy ianao no anao ezaka be hoe za tena olon'Andriamanitra, za tena olom-boaositra. Tsy zany. Manana ny toe-pony Jesosy. Atao fotsiny izay asain'Andriamanitra atao, dia Andriamanitra mankalaza sy mankalaza anao eo anatrehan'ny olona. Andriamanitra mampafantatra ny olona hoe tena olona ianao sa tsy olona, tena zanak'Andriamanitra ianao sa tsy zanak'Andriamanitra, fa tsy zasy ianao ny anao ezaka be hoe zange tena zanak'Andriamanitra zange tena mpanompon'Andriamanitra zange tena zao hoe anjaran'Andriamanitra zany. Fa ny anjarako sy anjaranao tsy mankalaza teny tsika, fa zao atao fotsiny izay asain'Andriamanitra ataoko sy ataonao. Atao fotsiny izay asain'Andriamanitra ataoko sy ataonao. Atao fotsiny asaina mitory filazantsara sika dia tory eo fotsiny filazantsara. Asaina mametraka tanina marary sika dia apetrao marary fotsiny taninao, dia Andriamanitra miasa. Raha sitrana marary dia aza mankalaza teny ianao, fa Andriamanitra kalazaina. Andriamanitra omena voninahitra, fa tsy ny heriko na ny herinao no nahasitrana an'ilay olona, fa ny herin'Andriamanitra. Fahefana avy amin'Andriamanitra no nahasitrana an'ilay olona, fa tsy fahefana avy amiko na avy aminao. Zay le hoe tsy mankalaza tena. Jesosy tena nanome ohatra. Ao Mateo toko 4:15 ka hatramin'ny 4:20 dia mbola ohatra ny amin'ny Jesosy ihany. Fa hoy Jesosy taminy, resaka izy ataovy izay nalehanao eto, dia nanatona ny olona ka nisambotra ny Jesosy ary nitana azy. Ary indro ny anankiray tamin'izay nomban'i Jesosy nanintsitra ny tanany, dia nanatsoaka ny sabany ka nikapa ny mpanompo mpisorona be ary nahafaka ny sofiny. Fa hoy Jesosy taminy, ampidiro amin'ny trano ny sabatra ao, fa izay rehetra mandray sabatra no vonoina amin'ny sabatra. Ary ataonao fa tsy mahazo mangataka amin'ny raiko aho, dia niraka anjely tsy omby 12 legiona ho eto amiko izy ankehitriny. Raha izany dia atao ahoana ny hatateraka ny soratra masina izay milaza fa tsy maintsy tonga izany. Teto zany dia mitantara tamin'ny Jesosy nisamborina izy io. Tamin'ny Jesosy nisamborina. Dia rehefa nisamborina Jesosy dia nisy tezitra ireo mpianatra Jesosy ireo, dia kapainy sofin'ilay miaramila ny sambotra ny Jesosy, dia tapaka. Dia ozy Jesosy hoe, aprimo ny sabatra ao izy izy, fa iverinao ve za ozy izy. Tahaka ny teny zany Jesosy hoe zange manana fahefany hiteny angataka amin'Andriamanitra raiko, aniraka anjely hiaro anahy amin'izao fotoana izao. Zany hoe tena nananan'i Jesosy izany fahefany zany. Nananan'i Jesosy izany fahefany zany. Fa ahoana? Nanetry teny izy,
mba hatanteraka ny soratra masina, satria raha tsy tanteraka ny soratra masina dia tsy tanteraka ny sitrapon'Andriamanitra. Izany hoe tena nahetrin' Jesosy ny fahefana, nanana fahefana izy angataka anjely hiaro azy, ka raha niaro azy ireo anjely ireo dia tena voavonjy tokoa izy fa tsy tanteraka ny sitrapon'Andriamanitra. Tsy maty teo ambony hazo fijaliana Jesosy dia tsy voavonjy zasy ianao. Mba takatra hoe izany alalin'ny fitiavan'i Jesosy zany, nahetry mihitsy ny tenany, nahetry mihitsy ny fahefana ananana mba hamonjena azy sy hamonjena anao. Fa afaka niatso miaramila avy any an-danitra izy hiaro azy, tsinitsiny eo anatrehany anjelin'Andriamanitra raha lasana bavy ny miaramila eto an-tany zany. Fa zao fanitrehi-teny nandehanan' Jesosy, nandeha tamin'ny fanitrehi-tena Jesosy. Ka dia zany ny fanitrehi-tena ananan'ny mpanompon'Andriamanitra zany na dia manana fahefana ary. Ao amin'ny Matio 7 ny 7:20 sy ny katramin'ny faraka amin'ny 30 koa dia ndaontsika hifampizara anankiray koa ny amin'ny fanitrehi-tenan'i Jesosy. Matio 7 ny 7:20 ka hatramin'ny faraka amin'ny 30. Ary rehefa niditra tao an-trano izy, Jesosy io, dia nanatona azy ireo jamba ary hoy Jesosy taminy, mino va ianareo fa mahay manao izany io? Hoy izy taminy, eny tompoko. Dia nanendry ny masony izy ka nanao hoe, tongava aminareo araka ny finoanareo. Dia nahiratra ny masony ary Jesosy namepetra azy mafy ka nanao hoe, tandremo mba tsy ho fantatr'olona izao. Kanjo no niala teo izy roa lahy dia nampiely ny lazany tamin'izany tany rehetra izany. Eto zany Jesosy nanasitrana jamba. Nanasitrana jamba Jesosy teto dia rehefa sitran'ireo jamba ireo dia tena niteneny Jesosy hoe aza miteniteny amin'ny olona. Zany hoe Jesosy tena tsy te hisehoseho, raha izay ny tena ilazana azy. Tena tsy te hisehoseho Jesosy. Fa amin'izao raha lasana bavy hoe zaza tena amin'ny ankamaroan'ny olona mitondra fivavahana amin'izao vao mahita fahagagana, tsy hafa ilay hoe mijoro vavolombelona, tsisy idiran'ilay hoe mijoro vavolombelona. Tena ilaina ny fijoroana vavolombelona hoe ny san'ny tompo zao fa misy tena efa mitondra an'ilay izy indray ho fanandratana ny tena mihitsiny hoe izaho dia navita fifadikanana nandritry ny 30 andro sy 30 alina, 90 andro sy 90 alina, mahery ny fiangonanay, mahery izahay dia efa nanangana amin'ny maty zao, izahay dia efa nanangana olona firy amin'ny firifiry, izahay dia efa navita an'izao. Raha lasana bavy fa tsy izany ny toetran'i Jesosy teto. Tena nanasitrana ny jamba Jesosy, nampahiratra ny jamba Jesosy teto, fa izy mihitsy no niteny hoe aza miteny amin'ny olona, namepetra azy mafy ka nanao hoe tandremo mba tsy ho fantatr'olona izao. Tandremo mba tsy ho fantatr'olona izao. Ka mba ho toe-poko sy toe-ponao ne zany hoe raha ho ampiasain'ny tompo ianao ka tena nametra tanana marary ianao dia sitrana ilay marary dia aza mihebohebo, aza mibitabitaka be. Normalina tsika faly fa ampiasain'ny tompo fa hoeto amin'ny fanitrehi-tena, hoeto amin'ny fanitrehi-tena, hoeto amin'ny fanitrehi-tena fa aza hoentina sanatriavin'ny vava ho fitany satantsika dia lasa ho avonavona ho antsika ilay fanomezam-pahasoavana. Dia ao amin'ny asan'ny apôstôly 4:12 ny 9 ka hatramin'ny 15 indray dia fampizara indray tsika ny Paoly sy Barnabasy. Dia izao ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy lehilahy anankiray ozy izy nipetraka tany Listra, nalemy tongotra hatrany an-kibon-dreniny ka tsy afaka namindra. Izy naharehan'ny Paoly nitory-teny ary Paoly no nibanjina azy mafy ka nahita fa nanam-pinoana ositrany io dia niteny tamin'ny feo mahery hoe mijoroa amin'ny tongotrao. Dia niatsambotsambota raha lehilahy ka nitsangatsangana ary no nitany vahoaka betsaka izay zavatra nataon'i Paoly dia nanandratra ny feony ka nanao tamin'ny fitenin'ny Likaonia hoe efa nidina nankaty amintsika ny Andriamanitra maka ny endrik'olona, ary ny anaran'i Barnabasy nataony hoe Jopitera ary Paoly kosa Merkiory, satria izy no mpitarika ny teny nalahatra. Ary ny mpisoron'ilay Jopitera teo alohan'ny tanàna mba mivoaka dia nitondra omby lahy sy voninkazo natao fiangona eo am-bavahady ka nikasa hanao fanatitra. Fa noho nahare izany ny apôstôly dia Barnabasy Paoly dia nandritra amin'ny fitafiana izy ka nitsarapaka nankeo afovoan'ny olona sady niantsona anao hoe raha ondrina, ahoana no anaovanareo izao? Olona tahaka anareo ihany izahay ary mitory ny filazantsara aminareo mba hialanareo amin'izao zava-poana izao hanatona amin'Andriamanitra velona izay nanao ny lanitra sy ny tany
ary ny ranomasina mba amin'izay rehetra ao anatiny. Eto zany ny fanitretena ny Paoly sy Barnabasy indray ny fampizarantsika. Tena nanana fahefana izy ireo, nanana fanomezam-pahasoavana izy ireo, nanatsangana n'ity lehilahy ity izay nalemy tongotra izy io, dia naheno ny toritenin'ny Paoly izy tao amin'ny toerana atao hoe Listra io. Dia naheno an'ny Paoly ny toriteny io lehilahy io, dia nahita amin'ny Paoly izy, dia hita amin'ny Paoly koa izy hoe tena manana finoana io sitrany ity malemy ity. Dia tena nytenen'ny Paoly mijoroa ianao. Dia nitsangana le lehilahy. Dia rehefa nahita an'izay reto olona rehetrarehetra nanodidina an'zareo reto, dia tena nahita amin'ny fahagagana. Dia nanandratra amin'ny Paoly sy Barnabasy izy, nasandra ny eritreretiny, satria reto olona tao Listra reto zany tsy nahalala ny Jehovah-Andriamanitra izy reto, fa nanana ny Andriamanitra n'izy reto, dia izany Jupitera sy Mercure zany. Eto zavatra ifampizarako kely aminao ao anaty fonosateny kely, izany Jupitera sy Mercure zany, raha olona nandalo fianarana ianao ohatra, Jupitera sy Mercure zany amin'ny teny frantsay anarana planeta zany. Izany hoe ny anarana planeta Jupitera sy Mercure tsy voataty amin'izao androntsika zao zany vao navoaka amin'ny manam-pahaizana, fa efa tao anaty baiboly zany nefa nisy. Za tena manamafy aminao fa marina io baiboly io, ary makamaka tahaka fotsiny sisa ny olona tia aoriana. Fa Jupitera, Mercure dia isan'ny eritreretin'ny reto olona tao Listra reto fa Andriamanitra. Dia ny eritreretin' zareo reto zany i Paoly sy Barnabasy mihitsy ny Jupitera sy Mercure nidina avy any an-danitra eo amin'izy ireo, satria nanao ny fahagagana io. Dia tena nanetry tena Paoly sy Barnabasy ary tena nandritra amin'ny fitafiany, rovitin' zareo ny akanjony. Dia tena nakeo ampovoan'ny olona ry zareo, ry zareo inona no mahatonga nareo manao an'izao? Zay nge olona ohatranareo ihany fa tsy Andriamanitra zany zay. Fa zay dia mitory filazantsara aminareo fotsiny, zany hoe ny fahefana nomenany zareo dia hitory filazantsara fotsiny dia hanangana an'io marary io. Fa zay tsy natao hotomponareo, fa hitory filazantsara aminareo fotsiny zay mba hanatona an'ilay tena Andriamanitra nareo, fa tsy izy io Andriamanitra ivavahanareo io, tsy izy io Jupitera sy Mercure ivavahanareo io, fa Jehovah-Andriamanitra ny tena Andriamanitra, ilay naharin'ny lanitra sy ny tany. Hitanao zany fanitretenan'ny Paoly sy Barnabasy zany. Amin'izao misy rahalazana bavy tena hoe misy olona ampiasain'ny tompo hoe manao fahagagana dia faly ny vahoaka, dia asandran'ny ho mpanjaka ilay olona, dia tena faly koa izy rehefa eo, fa nasandratra ilay olona ho mpanjaka, batabataina tahaka amin'ny mpanjaka mihitsy. Fa tsy zany ny toe-pon'ny Paoly sy Barnabasy teto rahalasana bavy. Tena nanetry tena an'Andriamanitra ny voninahitra raha nitrangy zany zavatra zany. Izany ny fanitretenan'ny olona manana fahefana ho fanjakan'Andriamanitra rahalasana bavy. Ho an'ilay mpanome fahefana foana ny voninahitra, fa tsy ho asy ianao izay nampiatra n'ilay fahefana. Dia ao amin'ny ifampizarany amin'ny Paoly ihany tsika, ao amin'ny Korintiana 1:7 ihany 9:1-20. Korintiana 1:7-9:1-20. Dia efa mifampizarany ito ihany tsika teny amin'ny fiatombohana teo, ny fahefan'ny mpanompon'Andriamanitra amin'ny fiangonana. Zany hoe ny mpanompon'Andriamanitra zany ny hoe pasteur, ny apôstôly, dia tena hoe mivelona amin'ny filazantsara, hoe afaka mahazo ny zavatra avy amin'ny olona izay toriany filazantsara izy. Manana fahefana izy, ny tahaka an'i Jesosy hoe manana fahefana angataka anjely amin'Andriamanitra hiaro azy. Dia tahak'izay koa hoe ny mpanompon'Andriamanitra zany dia manana fahefana hiteny amin'ny hoe andray zavatra avy amin'ny olona izay toriany teny. Fa eto Paoly tena nanome ohatra tsara, tahaka an'i Jesosy izay nanome ohatra tsara koa, tsy niantso anjely. Dia ao amin'ny Korintiana 1:7-9 dia zao Paoly no fampizarana izy ity. Tsy olona afaka va aho izy Paoly, tsy apôstôly va aho, tsy efa nahita an'i Jesosy tompontsika va aho, tsy asako ao amin'ny tompo va ianareo. Raha tsy apôstôly ho an'ny sasany aza aho, dia apôstôly ho anareo tokoa. Fa ianareo ny tompoka se maha-apôstôly ahy ao amin'ny tompo, izany no havaliko izay manadina. Moa tsy mahazo mihinana sy misotro va izahay, moa tsy mahazo mitondra vady izay isan'ny mino va izahay, tahaka ny apôstôly sasany koa sy ny rahalahin'ny tompo ary Kefasy, sa izao ihany sy Barnabasy no tsy mahazo mitsahatra tsy miasa.
iza no mandeha manafika ka mivelona amin'ny aren'ny tenany, iza no manao tamboloboka ka tsy mihinana ny vokatra, ary iza no miandro ondry amanosy ka tsy mihinana ny rononona. Moa araka ny fevitry ny olona va no itenenako izany, sany lalàna mba milaza izany koa, fa voasoratra eo amin'ny lalàny Mosesy hoe aza manakombona ny vavan'ny omby mively vary. Ny omby va no ahian'Andriamanitra, sa noho izahay mihitsy no nanaovana izany teny izany? Eny, fa noho izahay indrindra no nanoratana izany, satria izay miasa tany dia tokony hiasa amin'ny fanantenana, ary izay mively vary dia tokony hively amin'ny fanantenana azo. Raha izahay namafy izay zava-panahy anareo dia zavatra lehibe va? Raha mba mijinja izay ananinareo araka ny nofo kosa izahay, raha ny hafa aza manana izany fahefana izany aminareo, tsy mainka va fa izahay. Eo ny amin'iny tapany voalohany iny zany Paoly nitanisany ireo fahefana ananana amin'reto olona izay nitoriny filazantsara reto. Zany hoe za ozy izy Paoly manana fahefana ho velominareo manana fahefana anambady manana afaka manambady zay aiza ozy izy nisy miaramila andeha hiadika hoe mivelona amin'ny arenan'ny tenany, fa tsy maintsy mifanjakana miantoka miaramila mandeha miady. Aza manakombona ny vavan'ny omby mively vary. Iteto zany Paoly mitanisany ireo fahefana ananany mpanompon'Andriamanitra izay mitory ny filazantsara, ireo izay mivelona amin'ny filazantsara. Fa eto amin'izay ilay fanetretena nataon'ny Paoly. Toizantsika eo amin'ny 2:12 tsika izao hoe raha ny hafa aza manana izany fahefana izany aminareo izy tsy mainka va izahay, kanefa toizantsika ny ten'Andriamanitra, kanefa tsy nanapatra izany fahefana izany izahay, fa miafy amin'ny zavatra rehetra fandrao hisakana ny filazantsara ny Kristy. Hitanao na dia nanana an'izany fahefana zany ara zany Paoly, dia tena tsy napiatra an'izany fahefana zany izy mba hidira ny filazantsara any amin'ireo olona reo, mba tsy eritreretan'ny olona hoe filan-javatra ny asa fanompoana taon'ny Paoly, mba tsy eritreretan'ny olona hoe mila voly Paoly matoa manompo an'Andriamanitra, fa tena tsy napiatra an'ireo fahefana reo Paoly mba tena hampanjaka ny filazantsara ny Jesosy Kristy. Dia toizantsika eo amin'ny 2:13 tsika, tsy fantatrareo va fa izay manompo amin'ny zavatra masina dia mihinana ny zavatra ny tempolo, ary izay manompo eo amin'ny alitara dia miombona amin'ny alitara. Toy izany koa no nandidiany tompo, fa izay mitory ny filazantsara dia azo fivelomana ny filazantsara. Izay ilay fahefana nanam-panompon'Andriamanitra, zany hoe tena nomena an'izany fahefana zany ny olona izay mitondra fiangonana, manao plein temps sy ny rehetrarehetra. Fa Paoly tena nanome ohatra tsara amin'izay, tahaka ny Jesosy ihany mba ho famonjena ny olona dia tena na dia afaka naka anjely 12 legiona ara Jesosy hanangataka amin'Andriamanitra, fa mba ho famonjena ny olona dia tsy nangataka izy. Dia tahaka izay koa Paoly teto, na dia nanana an'ireo fahefana reo ary izy, andray zavatra amin'ny olona izay nitory ny filazantsara, andray vola, mety handray vola, mety handray sakafo, mety handray karama, tsy fantatra izany zavatra rehetrarehetra, fahefany daholo zany. Fa tahaka an' Jesosy ihany mba ho famonjena ho an'ilay olona, mba tsy hananan'ilay olona eritreritra afaka hanakana an'ilay olona andray ny filazantsara, dia tsy napiatra an'izay fahefana izay Paoly, mba hampitombo ny olona ao amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Dia toizantsika eo amin'ny 2:15 amin'izay ilay fanetretena tena tao anatin'ny Paoly, nefa tsy nahavatra izany zavatra izany na dia kely akory aza ozy izy Paoly, ary tsy nanoratra izany aho mba hanaovana izany amiko, fa aleoko maty toy izay hisy ahafoana ny reharehako. Fa raha mitory ny filazantsara aho dia tsy misy ho reharehako, satria tsy maintsy manao izany aho, fa lozako raha tsy mitory ny filazantsara aho. Fa raha ny sitrapoko no nanaovako izany dia mahazo valim-pity aho, fa raha tsy sitrapoko dia nanolotray dia natolotra ho andraikitra izany. Inona ary ny valim-pity azoko? Dia izao, raha mitory ny filazantsara aho dia tsy asiako fandoavam-bola amin'ny filazantsara, fa tsy hanapatra ny fahefako amin'ny filazantsara, mba tsy eto zany izy. Dia izao ozy izy, inona ozy izy ny valim-pity ako ozy Paoly? Dia izao, raha mitory ny filazantsara aho dia tsy asiako fandoavam-bola amin'ny filazantsara, mba tsy hanapatra ny fahefako amin'ny filazantsara. Fa na dia afaka amin'ny olona rehetra aza aho dia mbola nataoko ho mpanompo ny olona rehetra ihany ny tenako, mba azahoako maromaro kokoa.
tamin'ny jiosy dia tonga toy ny jiosy aho mba hazahoako ny jiosy, tamin'izay ambany lalàna dia tonga toy ny ambany lalàna, tonga toy izay ambany lalàna aho, na dia tsy ambany lalàna azy aho mba hazahoako izay ambany lalàna. Izany hoe Paoly zany raha lasana bavana dia tena afaka nanapatra an'izany fahefana zany izy, fa nitsinjo foana ny fiainam-panahin'ny olona izy, hoe mba tsy hafahafa ny fijerin'reto olona reto anahy hoe manompo an'Andriamanitra mba hitady vola, dia izao tsy asiako fandoavam-bola ny asa fanompoana ataoko, mba hitombo reto olona reto ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Alao ny olona nanao izay tiany atao fotsiny. Paoly tsy nandà fanomezan'ny olona izy a. Nisy fotoana Paoly ao amin'ny tenin'Andriamanitra ao ihany, ao anaty Baiboly ao, nisy nanome zavatra izy, nisy nanome vola izy, nisy nanome sakafo izy, ary tsy nandà izy raha nomeny olona an'izany, fa tsy izy no niteny tamin'ilay olona hoe tsy maintsy omenareo an'izao a, fa Andriamanitra no nikasika an'ireo olona reo mba hanome azy. Zay ilay toe-po amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Zay ilay toe-po amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Fanitritena ny zava-dehibe. Dia amaranantsika anazy any amin'ny testamenta taloha izy ity, ny toe-pon'ny Mosesy ny ray ny fampizarantsika. Ny toe-pon'ny Mosesy izay nampiasain'Andriamanitra teo anivon'ny zanak'Israely. Ao amin'ny Nomery toko faha 1:5-5 ka hatramin'ny 7:20 ao. Nomery toko faha 1:5-5 ka hatramin'ny 7:20. Itondray zany tena fanitretena amin'ny mpanompon'Andriamanitra anankiray tsy mialona izy na dia misy rahalahy na anabavy hafa ary ampiasain'Andriamanitra, tsy natao harery ny fanomezam-pahasoavana, fa n'iza tian'Andriamanitra ho ampiasaina dia afaka ampiasain'Andriamanitra. Mba tsy hanana fialonana tsika raha ohatra hoe misy rahalahy anankiray ampiasain'Andriamanitra, mety ohatra hoe tsy ao aminao fanomezam-pahasoavana ety manasitrana amin'ny marary, fa misy rahalahy anankiray nomen'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana ka nametra tanana tamin'ny marary izy dia sitrana ilay marary dia hialona zasy ianao. Tsy anjarantsika izay, fa Andriamanitra miasa ao anatin'izany, fa tsy iny olona iny. Ka raha mialona n'iny olona iny tsika dia tahaka ny ohatry ny mialona n'Andriamanitra ve tsika? Fa dia izay mihitsy ny toe-pon'ny Mosesy teto ao amin'ny Nomery toko faha 1:5-5 ka hatramin'ny 7:20. Nomery toko faha 1:5-5 ka hatramin'ny 7:20. Zao vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy, ary nidina teo amin'ny raona Jehovah ka niteny tamin'ny Mosesy zany io. Niteny taminy dia nangalany ny fanahy izay tao amin'ny Mosesy ka napetrany tao amin'ny loholona 70 lahy, ary raha mbola nitoetra tao aminy ny fanahy dia naminany izy, nefa tsy nanao intsony. Fa nisy roa lahy nijanona teo atoby, Eldada no anarany anankiray, ary Medada no anarany anankiray, ary ny fanahy nitoetra tao aminy, ary isan'izay voasoratra izy roa lahy, nefa tsy mba nankeo amin'ny trano lay, dia naminany teo atoby izy roa lahy. Ary nisy zatovy niazakazaka dia nilaza tamin'ny Mosesy ka nanao hoe Eldada sy Medada maminany etsy atoby, dia namaly Josoa zanak'Nona izay nanompo an'i Mosesy atony fony tanora ka nanao hoe ry Mosesy tompoko rarao izy roa lahy, fa hoy Mosesy taminy, izao va no elonanao? Engane ka ho mpaminany avokoa ny olon'i Jehovah rehetra, ka alatsaka Jehovah amin'ny fanahiny. Toe-pona mpanompon'Andriamanitra raha lasana bavy, tsy mialona ny hafa, tsy mialona ny olona izay ampiasain'Andriamanitra ankoatra anazy. Mosesy zany tena nomen'Andriamanitra fahefana mahagaga misy zany Mosesy zany, fa zao Mosesy tsy nialona ny hafa raha nisy nasandratr'Andriamanitra ho ampiasaina. Teto zany tamin'ny fotoanan'ny zanak'Israely mononmonina teo anatrehan'i Jehovah Andriamanitra izy ity, dia mononmonina ireo zanak'Israely ireo, dia nitaraina Mosesy tamin'Andriamanitra, ray Andriamanitra, fa dia nahoana dia nampitondrainao an'ity firenena mafy atoka ty, nampitondrainao an'ity firenena mafy loha ty, tsy zakako rery nitondra an'ireto olona reto izy Mosesy tamin'izany, tsy zakako rery. Dia Andriamanitra niteny tamin'i Mosesy amin'izay hoe manokana ianao loholona 70 lahy, dia ireo loholona 70 lahy ireo ho eto ety amiko dia akako mifanao anatinao, dia ho afindrako amin'izy 70 lahy ireo mba hiara hitondranao an'ireo zanak'Israely ireo any amin'ny tany Kanana. Dia nitanteraha Mosesy izay, dia naka loholona 70 lahy Mosesy, dia rehefa naka loholona 70 lahy izy dia ny valo 20 no tafiaraka tamin'i Mosesy teo anatrehan'i Jehovah Andriamanitra, fa nisy roa lahy
taraiky tany atoby, zany hoe tsy tonga teo anatrehan'Andriamanitra zany, dia Elidada sy Medada. Dia rehefa tonga teo anatrehan'i Jehovahandriamanitra ireo 720 olona 720 reo sy miaraka Mosesy, dia nafindra an'Andriamanitra tao amin'ireo nakan'Andriamanitra zany ny fanahy tao amin'ny Mosesy, dia nafindrany tamin'ireo 720 lahy reo. Dia reo lahy tsy teo kosa, satria voasoratra isan'ny voafidy ao anatin'ilay 70 lahy izy, reo zany mameno an'ilay 70 lahy reo anankiroa tsy tafangona teo reo, dia nidiran'ilay fanahy masina koa izy tany atoby tany. Raisika zany hoe ohatrany hoe teo amin'ny toerana anankiray Mosesy sy ny 720 lahy, fa ireto roa lahy reto indray tany amin'ny toeran-kafa mihitsy, mety hoe mbola tany an-tranony ve. Dia nidina tany amin'izy ireo koa fanahan'Andriamanitra tao amin'ny Mosesy, satria 70 lahy voasoratra. Dia naminany izy ireo, naminany ireo roa lahy reo tany amin'ny toerana nisy anazy tany. Reto 720 lahy niaraka tamin'ny Mosesy reto koa naminany, dia le roa lahy taraiky tary koa naminany. Dia nisy ankizy lahy amin'izay niazakazaka avy any nanatona Mosesy, ory Mosesy Elidada sy Medada nge maminany ary. Dia rehefa nahenao an'izay Josua zany, dia io tena sakaiza Mosesy akaiky, mpanompo Mosesy niaraka tamin'ny foana io. Dia Josua zany tena tia ametraka Mosesy amin'ny toerana mihitsy, hoe tsy tiany Josua hisy olona hisandratra koatra Mosesy mihitsy. Tena reharehany Josua mihitsy zany ty Mosesy ty, tsy tokony hisy olona tahaka Mosesy zany ampiasain'Andriamanitra, fa Mosesy ihany. Dia Josua zany tena niteny tamin'ny Mosesy hoe Mosesy ataovy manginy zany, ataovy manginy izy roa lahy. Fa ahoana moa izy Mosesy? Ory Josua, iza moa zany anakana an'Andriamanitra, zay tian'Andriamanitra aminany dia aleo izy aminany. Engane ka ho ampiasain'Andriamanitra daholo ny olona rehetrarehetra hozy izy Mosesy. Engane ka ilatsahan'ny fanahin'Andriamanitra daholo ny olona rehetra ho ampiasaina. Hitanao zany fanitretena Mosesy zany, tena nametraka amin'ny fanahy masina amin'ny toerany, zay tian'Andriamanitra atao, niza tian'Andriamanitra ho ampiasainy raha lasina bavy, dia mampiasa izy. Aza mialona ianao ny amin'izay olona tian'Andriamanitra ampiasaina. Aza mialona ianao fa mifalia ara fa miasa Andriamanitra, mifalia fa mitombo ny fanjakan'Andriamanitra amin'ny fotoana misy olona ampiasain'Andriamanitra. Fa aza mba mialona amin'ny fanomezam-pahasoavany hafa, hoe ihany nampiasain'Andriamanitra nefa za tsy ampiasainy amin'izao. Mivavahara mba hitombo fanomezam-pahasoavany iny rahalahy iny, mivavaha mba hitombo ny fanomezam-pahasoavany iny ranabavy iny. Ka dia izany ohatra vitsivitsy ao anaty Baiboly zany fampizarantsika izany raha lasina bavy, fa mino fa be dia be ao, fa manentana anao tena ahitana toe-po ao amin'io soratra masina io raha lasina bavy, ahitana toe-pona mpanompon'Andriamanitra ao. Fa mampahery anao mazotoa mamaky Baiboly ary ampianatra anao ny fanahy masina. Dia izay ny fotoanantsika, voninahitra dia ho an'i Jesosy irery ihany. Mino fa nampianatra anao ny tompo androany, nandray teny iray ianao ho tonga fiainana eo aminao ny izany. Dia ndaontsika hivavaka hisaotra an' Jesosy ny amin'izay fotoana vitantsika teto izay. Jesosy misaotra anao zay ny amin'ny fotoana izay navelanao ifampizaranay. Voninahitra dia ho anao irery ihany, dia ampitombo ity rahalahiko ty, ampitombo ity ranabaviko ty amin'izao fiarahana aminao zao. Mba ho ampiasainao anie izy, ary tena ahery eo aminao izy Jesosy. Ho ampiasainao amin'ny zavatra rehetra izy, hanitarana amin'ny fanjakanao. Mba ho voninahitra ao ny zavatra rehetra Jehovahandriamanitra iray. Mangataka anao tena ameno ny fanahinao aminy Jehovahandriamanitra iray. Mba tena ho fitaovana mahery eo ampelantananao izy. Fitaovana mahery eo ampelantananao izy Jesosy. Ary tena ho tanteraka aminy anie ny teninao Jesosy, hoe izay mino any asa ataoko no ataony koza izy ianao Jesosy. Ary tena nao asa mahagaga mihoatra lavitra anao ary Jesosy. Mangataka mba ho tanteraka aminy zany amin'ny anaranao Jesosy. Omenao fahafenoana rehetra izy, ary ampianarinao izy hay anetry tena ao anatin'izany rehetra izany. Dia misaotra Tompo. Amen. Izay ny fotoanantsika androandra lasina bavy dia
Alleluia. Faly miarabanao ndray